Ho antsika eto Fianarantsoa, ny Alliance Française eto Fianarantsoa dia manolotra ho anao concert rock. Concert rock maimaim-poana iarahana amin'ny tarika Vatofoana. Ny alahady 30 aprily avy izao, manomboka amin'ny 3 ora tolakandro, ao amin'ny trano fanaovam-petin'ny Alliance, Tsen'olon-droa, nasaina manokana hanafana ny lanonana ny tarika Appel Metal. Appel Metal. Concert rock maimaim-poana ahitanao interprétation rock, ireo hira vahiny sy malagasy ary koa ny sangan'asan'ny tarika tsirairay. Aza adino ary ny alahady 30 aprily avy izao amin'ny 3 ora tolakandro ao amin'ny Alliance Française, Tsen'olon-droa. Efa niainanao eto an-tany. Concert rock maimaim-poana iarahana amin'ny tarika Vatofoantsy sy ny Appel Metal. Mpiara-miasa, Commune Urbaine Fianarantsoa, Union Européenne, Principauté de Monaco, Coopération Allemande, Soratel, Autotractor, Canal Sat Madagascar, BV Société Générale, Orange, Radio Soleil, RF1, TNTV, tsy misy fididirana. Ambiance rock be, tongava maro.